ry vahoaka malagasy faly miarabanareo ny tenako tonga eto amin'izao fandaharana tsy maleon'ny sampona izao, fandaharana miompana manokana amin'ny fahalalana amin'ny fanehoan-kevitra sy ny famakafakana ny fitaombita. Zava-doza no nitranga fa tsy tapopoka hoe Lassaise Benson izy ny mpanolotra ny fandaharana tsy maleo sampona araka le fandaharana voalohany efa nalefantsika tamin'ny sabotsy lasa teo iny. Ny zava-nisy dia marobe ny fandrahonana azony ary raha ny SMS zay nalefany taty amin'ny mpikambany MLE dia nisy andian'olona mihitsy tonga tao an-trano misaiky sambotra azy. Aizy Benson, maninona no atao an'izany ny resaka fahalalahana maneho hevitra sy ny fahalalahana amin'ny teny eto amintsika. Iza ny manana tombontsoa amin'izao zava-misy zao dia te hilaza ihany izahay hoe mety vokatr'ilay fijerevantsika rehetra n'ilay vidéo voalohany, ilay fandarana voalohany izay miisatra any amin'ny 50 000 vues ilay fandarana tsy maleo sampona voalohany ary tsy latsaky ny eninjato ny olona mifampizara tamin'iny tao anatin'ny tambazotra internet tamin'ny Facebook. Isaorantsika rehetra satria mahaliana ny tsy maleo sampona raha izany. Fa ny anankiray tiana resahana dia hoe tena resy ary tsy mbola nahavita score tahaka zany mihitsy nireny nyty fandaharany ity ny fitombita zay atolotry ny filohan'ny repoblika ary inona fa mbola hitoy foana ny fandaharana na dia eo ary zay sakatsakana maro samihafa natao amin'ity fandaharana tsy maleo sampony ity. Eo amin'izay tsy fanajana ny zon'olombelona sy ny fahalalahana maneho hevitra izay indrindra. Hitantsika ny vaovao tamin'ny faraparan'ny herinandro iny fa tany ny tena ny antefany ny maso ny mpanara-baovao rehetrarehetra ny zava-nisy teny mahamasina sy ny tsy fahafahan'ny MLE nanao ny hetsika ho hetsika ho fankalazana fanamarihana ny faheritaona izay nandanina sy nampiarana n'ilay lalàna izay mamono ny fahalalahana maneho hevitra. Ny zavatra nahagaga ihany koa dia hoe ny filohan'ny repoblika raha ny fandaharam-potoanany dia tokony tamin'ny zoma ny resaka momba ny fahalalahana maneho hevitra io. Gagitsika menakavy fa resaka momba ny tetikasa sady filohan'ny repoblika no nyresahany tao, tsisy resaka momba n'izay fahalalahana maneho hevitra izay natahotra ny mety ho fivadiany raharaha momba ny fahalalahana maneho hevitra teto Antananarivo renivohitra ny filohan'ny repoblika raha ny fahitana azy. Fa ny anankiray ihany koa nisy ny fivoriana izay natao any Genève iresahana momba ny zon'olombelona isan'ny voaresaka manokana mikasika an'izany Madagasikara ary dia nanaovany amin'nisy ity tatitra hoe ohatrany ahoana ny fahitany zao tontolo zao ny iraisam-pirenena an'izany fahalalahana maneho hevitra zany izay mbola manamafy foana ny tolona ataontsika hoe aleo alalaka ny fahalalahana maneho hevitra, aleo hiteny izay zavatra everiny sy fantany fa tokony ho resahana sy tokony ho fantatry ny vahoaka ny mpanao gazety sy rehetrarehetra izay miserasera eo amin'izay tontolo ny fifandraisana sy ny serasera izay. Ary rahantsika aloha ny tatitry ny Amnesty International votoatiny zany tatitra izany. Mazava ny vokatry ny tatitra tokony hajan'ny fanjakana amin'ny fanenjehana amin'ny fitsarana adelika ireo olona mpampiasa amin'ny mpilaminana ny zon'olombelona ary tsy ampiasaina amin'ny fitsimponana ny mpanao gazety sy ny mpiaro ny zon'olombelona amin'ny fitsarana. Ny fanamarian'io dia niainga avy amin'ny fampiarana ny lalàna momba ny serasera izay efa niadivan'ny MLE fa eo ihany koa ny fampiarana ny lalàna mikasika ny cybercriminalité. Hatrany am-Pendohany dia nataon'ny fitondrana rajona ary mampianana lasibatra sy fahavalo ny mpanao gazety niady ho an'ny fahalalahana. Ankoatra ny fampiroroana dia nampiasainy ny fahefam-panjakana nampianana ny vava, nampiasaina ihany koa ny vola. Mpanao gazety maro no nanjary ny ampitany ony sy natato ny fofony tongolon'i Ejipta. Tsy ampony tatitry ny Amnesty International ny fampiarana fanjakana tandalana. Maro ireo olona amboniny tsy azo kitikitihana noho ny fifandraisana manokana mitondra ny firenena amin'izao fotoana. Tsy maty manota ny betsaka. Mangony fotsiny ny Amnesty International no misary vokatry ny fahantrana meo papana misy ankehitriny. Tena hoe mihemotra any amin'ny toerana tsy tokony hisy azy ny toeran'ny Madagasikara ary ataon'ny iraisam-pirenena resaka tahaka ireny ny firenentsika amin'ny tsy fanajana ny zon'olombelona, tsy fanajana ny fahalalahana maneho hevitra sy ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety.
ny raharatany etsakabavy zay ny MLE ihany ko tao anatin'ny grand dossier no isan'ny napafantatra azy ho fantatry ny besiny maro fantatry zao tontolo zao dia mbola tsy misy toyany mazava hoe inona ny farany teneny Amnesty International. Zay ny mbola mahatonga atsika hoe tsy maintsy tohizana ny tolona ary tsy maintsy hotratrarina ny tanjona dia ny fahalalana maneho hevitra amin'ny heriny takan'izao inona fa tsy maintsy isy fanovana araky ny tokony ho izy ny fandaharantsika amin'ny fanatsarana zay tsy maintsy tokony atao. Misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandaharana na tamin'ny televiziona indrindratsika amin'ny tambazotra-tserasera ny internet isan-karazany manome fotoananao ny tsy maleo sampony amin'ny heriny takan'izao hitondra ny valikafatra ataon'ny filohan'ny repoblika. Makasitraka tompoko.